miaraba atsika rehetra indray tompolasy tompoko vavy amin'izao maraina zao atao anatin'ity fandaratsika ity miainga avy ety Ambatondrazaka ny fandaratsika amin'ity maraina ity satria ny farany herinandro teo dia nidina taty toerana nanatrika ny fametrahana amin'ny fomba aramaramila ny commandant groupement vaovao ny aloatra mangoro miaraba koa nireo zay tsy maintsy asaina miaino an'ity fandarana ity mafinaritra ny fiarahanareo tsy tapaka aminay miaino an'izany fandarana zany fa ny zavatra angatahana aminareo fotsiny dia ataovy araka izay zavatra resahana eto nitatitra ampitanareo an'izany zavatra resahana tanaty fandarana izany io moa le teneniko foana hoe na dia tsy mazaka an'izay ary nareo dia fio kely fa kandra lay asaina miaino an'le fandarana isanandro miaraby ihany koa nareo zay tsy mazaka ny fianonan'le fandarana nefa tsy maintsy miaino zay le demokrasia ary zava-dehibe zay fietsika ataonao zay satria mila miaino ny hafa ihany koa ianao mba hafantaranao ny zavatra rehetra misavovoy amin'ny hevitra eto amin'ny firenena ohatrany ahoana ny endriky ny fandaratsika iresaka kely n'lay famindrapahifana ramaramila teo dia iresaka ihany koa ny fifidianana filoha-pirenena amerikanina satria ny farany herinandro teo no nivoaka ny vokatra mbola tsy ofisialy fa lany ho filoha fahinana amby efapolo hitantana ny firenena amerikanina ny candidat Joe Biden avy amin'ny antoko demokrata akoatr'izay dia nisy koa ny resaka rova tamin'ny Zoma ary efa ty Ambatondrazaka ihany dia manaroroatra mba iresaka kely mikasika ny lalambia mampitohy ny Ambatondrazaka sy Moramanga Antananarivo izay eo ampitatana ny Madaray zany zavatra zany amin'izao fotoana zao ny Madaray no mitatana ny fampiasana an'izany lalamby zany mialohan'ny hitondrako an'ireo ay dia resaka fitaterana ihany koa ao anatin'izay zany satria fa miresaka zay dia miresaka fitaterana tanety ny resaka fambolena moa zany mazava ho azy rampy fotoanatsika dia ampidiritsika ao anatin'izao fandarana zao ohatra ka tsy ampy dia rapitsitsika miresaka zay fambolena aty aloatra zay zany ifampiarabakiritsika mialohan'ny hitondrako ny atsipriany amin'izany endrikendriky ny fandaratsika zany toy ny mahazatra Biosike famedimedra raha aminazy zanaka biosike analana nemanemana niany analafolafa tombokelya vetredra tsisy varany miady vane tombokelya mbola tsy fantafantatra ny farany biosike analana nemanemana niany anao lafolafolafa tombokelya vetredra tsisy varany miady vanina tombokelya mbola tsy fantafantatra ny farany raveto amin'ny lamako toboy amin'ny aponga lalaona makao tsisy mongamonga raveto amin'ny lamako toboy amin'ny aponga lalaona makao tsisy mongamonga ilalao sika ilalawe ilalao sika ilalawe
makotsy sy mongamonga nafetany lamako devoy amin'ny aponga lalaona makotsy sy mongamonga nafetany lamako devoy amin'ny aponga lalaona makotsy sy mongamonga nafetany lamako devoy amin'ny aponga lalaona makotsy sy mongamonga nafetany lamako devoy amin'ny aponga lalaona makotsy sy mongamonga nafetany lamako devoy amin'ny aponga lalaona makotsy sy mongamonga ny asabotsy lasa teo no napetraka tamin'ny toerany Aramaramila ny commandant groupement na loatra mangoro ny lieutenant colonel Fenoery izay nisolo ny colonel Irlala izay voatendry isahana ndraikitra any Antsiranana rehefa nafindra niala teto Ambatondrazaka zany tato anatin'ny faritra loatra mangoro Mariana fa tany amin'ny vanim-potoana nisiny reny confinement reny nefa nisolo ny fibekona ny groupement na loatra mangoro saingy no ny amiana ara-pahasalamana moa zany de mbola tsy afaka natao lay lanonana Aramaramila ka ny farany herinandro teo no natao izany lanonana izany amin'ny fibekona Aramaramila dia isan'ny zavatra anankiray manamafy an'izay fanendrena izay ny fanaovana ny lanonana Aramaramila aorina ny fanendrena ataony tompona andraikitra eo anivon'ny fahefana mpanatateraka ny colonel Irlala dia nandritra ny 3 taona no teto faritra loatra mangoro zany teto Ambatondrazaka isan'ny navita be tamin'ny atao hoe fampandrina fahalemana nyty faritra ity amin'izao fotoana zao somary magoragora ny fandripalemana eto amin'ny faritra loatra amin'ny akapobeny ka tena ilana ny fandraisana ndraikitra avy amin'ny mpitantana vaovao ny generaly Njato izay komandy ambony zandary no tonga lanao an'izany nitarika an'izany lanonana Aramaramila zany taty Ambatondrazaka ny asabotsy lasa teo ary nametraka afatra mafy mihitsy tamin'ny lieutenant colonel Fenoery mba hijereny akaiky sy andraisany andraikitra mikasika ny resaka tsy fandripalemana aty amin'ny faritra loatra fa niriny tao anatin'izany lahatenjany ataon'izany ny tsy aheno intsony fa mbola manjaka ny asan-dahalo aty amin'ny faritra loatra nambaran'ny general Njato ihany koa fa izany dahalo zany dia tsy iza fa ny manodidina ny mponina ihany zanaky ny mponina ihany noho izany dia mila ezaka mafy ihany koa avy amin'ny ray aman-dreny sy ny fiarahamonina amin'ny fananarana nireny zaza mani ireny raha jerena ara-tantara dia isan'ny atao hoe zanaky ny kazerna teto Ambatondrazaka ihany ny lieutenant colonel Fenoery satria dia zanaka zandary ny asa teto amin'ity faripadidina aloatra ity ihany izany lieutenant colonel Fenoery zany ary isan'ny zaza niarany lalao teto Ambatondrazaka fahiny rehefa tafaverina eto Ambatondrazaka dia everina fa zava-dehibe ho azy izay isan'ny nitaizaina tao anatin'izany kazerina Ambatondrazaka izany zany andraikitra izany satria ohatrany hoe niverina ty amin'ny tanina be anao ary zany tanina be zany no anomezanao sy fampizaranao ntraikefananana ametranao ihany koa tantara tamin'ny fandalovanao teo anivon'ny fibekona teto toerana minotsika fa avita be amin'ny asa fampandrina fahalemana atao anatin'ny groupement na loatra mangoro ny lieutenant colonel Fenoery ary dia mirary soa azy ihany koa tsika ao anatin'izao fandarana izao avita tsakany sy andava ny andraikitra zay nakinina amin'ny ariandrasany vahoaka amin'ny raha teo dia ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananana resaka fifidianana amerikanina resahako foy ny farany herinandro manko no nivoaka tokoa ny voaka-pifidianana mbola tsy ofisialy fa nandresy ny kandida natolotry ny antoko demokrata ny filoha lefitra tamin'ny andro ny filoha Barack Obama
dia ny candidat Joe Biden zany. Nitarika nandritra ny fotoana lava izy teo amin'ny isa vonjamaika satria nandritra ny andro vitsivitsy dia efa nitarika tamin'ny isa teo amin'ny mpividy vaventy 420 raha ohatra ka 420 ny an'ny candidat filoha am-perinasa Donald Trump. Eta fanjakana zany satria fanjakana mitambatambatra no mameno ny Amerika, ny États-Unis zany dia fanjakana teo amin'ny 4 teo ny tena nandrasana izay fanjakana findrafindra hevitra zany arakaraky ny toedrara politika ireo fanjakan'ireo areo no nandrasana nameno ny isa nafahana nanamarika fa lany ny ray am'ireo candidat anankiroa reo teo amin'ny isa 420 sy 420 dia izay mahazo ny vokatra tamin'ireo fanjakana efatra ireo Pennsylvanie, ny Georgie sy ny sisa no tena nandrasana zany tao anatin'ny suspense tanteraka satria no ny amehana ara-pahasalamana dia nisy endriny anankiroa ny fifidianana izay nitoditsaina tany États-Unis ny zareo moa efa fomba fanao ary fomba fifidianana azo atao zany ny mifidy alohan'ny fotoana ianao fa atao par correspondance filaza azy alefa amin'ny alalan'ny poste ny fantatsam-bato zay ataonao zany hoe mahazo an'ilay bulletin alohan'ny fotoana ianao zany dia mifidy alohan'ny fotoana dia ny fitomboka-asian'ny poste no manamarina zany hoe mbola tao anatin'le vanim-potoana fafahana mifidy no nalefanao lay vatom-pifidiananao ary dia valideny ny eo anivony sapatra raha manisany vato zany ireny vato reny noho ny fisiny ny amehana ara-pahasalamana teo amin'ny covid zany dia nanamafy an'izay fafahana manao fifidianana amin'ny alalan'ny latsabato alefa poste zay ny tany États-Unis ary indrindra fa ny teo anivon'ny frehana demokraty ny tena naprisika an'ireo mpifidy azy mba hisoroana ny fifindran'ny aretina dia aleo tsy makany amin'ny bureau fantatsam-bato fa manao vote par correspondance zany ary betsaka lay pomba ny antoko demokraty no nanao an'izay vote par correspondance zay tena tsy levony vavony ny candidat ny filoha-perinasa Donald Trump satria dia napangainy ho nangala-bato ny demokraty vokatra zay fomba fifidianana tamin'ny alalan'ny latsabato nalefa poste zay satria nyzahany mihitsy no nametraka fitaraina mba ampitsarana ny fanisana an'ireo vato nalefa poste reo zany fa raha ny vato zay hoan'ny olona tonga nandatsabato teny amin'ny bureau-pifidianana dia nitarika lavitra be ny candidat Donald Trump ary de nieritreritra izy fa izay no azahoany an'ilay fandresena kanjo ny fiakaran'ny vato avy amin'ny alalan'ny latsabato nalefa poste dia nampiena ny elanelana teo aminy sy ny candidat Joe Biden ary nisongona azy masika de masika mihitsy ny vato azo ny candidat Joe Biden rehefa aveo amitsika am'teny zao zany mbola tsy vita ny fanisam-bato fa ny tendance efa mivoaka fa mandresy tao anatin'izay fanisam-bato zay ny candidat demokraty Joe Biden any États-Unis dia azo atao ny mamerina ny fanisam-bato raha tsy matratra ny fehitrisa eo amin'ny elanelana takiny ny lalàna ny vato azo ny candidat tsiraray ary misy moa ireo firenena zany izay efa mamerina automatika zany ary misy ny azo angatahana ny famerenana n'izay fanisana mivato zay raha tsy matoky ny candidat mpifaninana am'ilay candidat zay everina fa lany vokatry ny fantatsam-bato zay efa nisaina sy ny fanisam-bato zay efa mivoaka zany ka ao anatin'izay tontolo zay dia misy ireo firenena efa miarahaba ny candidat Joe Biden avy amin'ny antoko demokraty lany ho filofa 7 ny firenena amerikanina misy ny filoha-pirenena maromaro efa manao an'izany misy ny ao anatin'ny antoko républicaine zay mpifaninana antoko mifaninana amin'ny antoko demokraty efa nanao an'izay fiarabana zay ny candidat nifaninana tamin'ny Barack Obama tamin'ny 2014 ohatra Mitt Romney de efa niarahaba ny candidat Joe Biden lany filoha-pirenena amerikanina ny filoha amerikanina teo aloha George Walker Bush dia
efa miaraba ihany koa ny filoha vaovao Joe Biden amin'ny falaniny teo amin'ny zay fifitianana zay. Raha jerena zany le izy dia miatery ny sehatra ahafahany Donald Trump iady amin'ny voka-pifitianana vonjimaiky nivoaka satria izy de mbola tsy manaiky aloha ny fahareseny atreto ary manamafy fa dia nangalarina ilay fandresena azo ny candidat démocrate ary miteny fa iady hatramin'ny farany anao ny karazana fitoriana samihafa amin'ny tanatohatra maro samihafa any États-Unis. Ny fafahana manao an'izay dia ekeny ny rafitra sy tanatohatra any atoerana saingy ny fepotona dia mamaritra an'izay ihany koa hoe atreto misy ohatr'izao, atreto misy ohatr'izao, atreto ihany koa ny pitsopitsony amin'ny fanarahana an'izany dia andrasantsika ny mety ho atao hoe fahombiazana na tsy amin'izay fitoriana mety ho ataony ny candidat républicain zay. Ny mpiaradia amin'ny sasasany dia efa mametraka hoe ny fitoriana zay ataony Donald Trump ka tsy voapirofo akoriny fa tonga dia miapanga fotsiny ny demokraty ho mpangalatra tsy manana fototra engana lay fiampangana zany araky ny ambarana. Misy républicain maromaro manakihana an'izay fietsika ataony Donald Trump zay ary mitona azy mba hiverina zany amin'izay fanapakeviny zay ary anaiky ny fahareseny tao anatin'izao fifitianana zao. Izy moa dia milaza idrikina amin'izay nefa dia sarotra ho ana firenena mandroso ohatra ny États-Unis ny dikina zany filoha-pirenena teoloha filoha-pirenena amerikanina teoloha zany eo amin'ny toerana ao amin'ny Maison Blanche fa rehefa tonga ny faharoapolo ny volana janoary dia manao ny fianianany amin'ny mahafiloha-pirenena amerikanina azy fa 2020 Joe Biden. Misy tety andro izay takiny lalàna amin'ny fanamafisana an'ireo fandresena ireo satria misy an'ilay ataon'zareo hoe certifie an'ilay vokatra ireo fanjakana tsirairay zany ireo fanjakana tsirairay any États-Unis hoe tia ny voka-pifitianana tato amin'ny fanjakanay ohatrany hoe raha ty amintsika zany dia isaky ny région na ny faritany dia manamafy ity ny vokatra ofisialy tato aminay ity ny vokatra ofisialy dia rehefa vita zay fanambarana avy amin'ireo fanjakana tsirairay any États-Unis ireo dia mivory ireo mpifidy vaventy manamafy an'ilay vokatry ny fifitianana ka manendry satria tendreny le mpifidy vaventy amin'izay zany ny fifitianana marina fa vita le fifitianana resany be sy ny maro anjara fa mbola tsy tapitra eo ny dingana amin'ny fifitianana any États-Unis fa mbola mivory indray le mpifidy vaventy izay lany tao anatin'ilay fifitianana nandraisany daholobe anjara ary le fifitianana nandraisany daholobe anjara zay mampiavaka fifitianana any États-Unis tsy hoe zay mahazo isa betsaka amin'ilay fifitianana nandraisany daholobe anjara no mandresy fa zay mahazo mpifidy vaventy betsaka zany hoe efa fantatra zany raha ohatra raha raisitsika ohatra raha ny fianarantsoana mifidy dia zao ny isan'ny mpifidy vaventy fidiana zany raha ny atsiranana dia zao raha ny majanga dia zao raha ny toliary dia ohatran'izao raha ny Thomas dia zao dia rehefa aveo reo mpifidy vaventy reo no manendry le président zany hoe arakaraky lay isan'le mpifidy vaventy zany no andresenao fa tsy hoe rehefa ohatra hoe tany Thomas ianao nahazo 1000 tany toliara nahazo 500 nefa le 500 no nahazo an'le mpifidy vaventy 30 ohatra tany atoliara dia ino no mitarika fa tsy hoe le 1000 zay be da be ny fidy tany nefa mpifidy vaventy eo aminy mety hoe 20 fotsiny dia resy zany le izy raha ohatra ka le isan'ny mpifidy tsy isan'ny mpifidy zany mitona azy fa ny isan'ny mpifidy vaventy fidiana ao anatin'le faritra le faritany na le firenena nazy moa firenena fa tsy faritany ino no micompte be zany ao anatin'le izy ka reny mpifidy vaventy reny rehefa vita lay certification zany hoe le fanamafisana ataon'le fanjakana hoe ity ny vokatra ofisialy tato aminay dia mivory le mpifidy vaventy dia rehefa vita zay dia izy no midésigné hoe ianona zany no président dia iny amin'izay vao lany amin'ny fomba ofisialy lay filohan'ny république dia ny faharoapolo ny volana janoary izy miditra eo amin'izay andraikin'izay raha sanatry ka mahazo rariny ao anatin'ny fitoriana zay ataony zany ny candidat Donald Trump dia eo no mampisalasala satria mety mihoatra n'le fepotona apetraky ny lalàna anaovana an'izay certification zay dia tsy afaka mivory lay mpifidy vaventy raha tsy certifie
am'lay daty izay apetraky ny lalàna anaovana an'la certification zany ny fanjakana tsirairay satria arakaraky lay fanjakana no fizotra n'lay fitorina karaha ohatra mbola mandeha le fitorina apetraky Donald Trump zany ao anatin'izy dia mety tsy afaka manao la certification lay fanjakana dia tsy afaka mivory lay mpifidy vaventy de mbola tsy mandeha zany le désignation mety mampikisaka n'lay daty faritany lalàna isaky ny misy fifidianana any États-Unis am'le fanaovana n'lay fametrahana n'lay filoha amin'ny fomba ofisialy fa ho hitantsika eo moa le izy fa iala an'izay fa 9 ny volana décembre zay ve lay izy sy ny 14 volana décembre satria reo zay zavatra teneniko zay le daty zay le tetiandro any fa 9 sy 14 volana décembre no anaovana reo zavatra resantsika reo ka ny mpanarabavao rehetra dia mametraka hoe lay any Donald Trump dia ohatrany hoe tsy de manana eritreritra hoe tena andeha andresy any amin'ny tombatomba ny mpanarabavao ty teneniko ty hoe tsy de le andresy amin'ilay fitoriana no tanjony fa hoe te ametraka fotsiny izy aya zany amin'ny olona rehetra zay manara maso an'ilay fifidianana zany sy mijery an'ilay fifidianana tany États-Unis hoe tsy norme ny falanin'ny candidat démocrate io zany hoe apetrany anatin'ny sain'olona zany le aya hoe lany tsy tamin'ny fomba tena izy io président io fa lany tamin'ny alatra fa tsy de tena hoe le andresy any amin'ilay fitoriana nefa rehefa jerena le izy ohatrany tsirototra mihitsy izy atreto ary tsy mety manaiky ny fandreseny Joe Biden fa mbola lozany manao golf lasa izy milalao manao golf rehetrarehetra moa zany efa mieritreritra efa mandeha le fiarabana ny 270 filohan'ny république any États-Unis dia efa manomboka am'ty alatsy no hanangana karazana rafitra iady am'lay hijery ny fanamafisana ny ady atao amin'ny Covid zay tena mamely mafy be tokoa ny États-Unis am'izao fotoana zao izy tsy miasa saina am'izany fa mbola lasa izy manao golf ahitanao zany ohatrany ahoana lay filoham-pirenena amerikanina perinasa Donald Trump tsy de mitovy loatra am'ireo filoham-pirenena rehetra zay ny fandimby zay ahitanao logika fa izy hafahafa zay izy ka hoe tombanana hoe tsy de mieritreritra ny andresy am'izay mety toy izay nefa mety tsy izay koa fa mety tena zay mihitsy tany hoe ahoana ny ampivadika ny voka-pifidianana io ho any amin'ny tombotsoany mety zay koa zany nieritreriny amin'izy miteny za de iady hatramin'ny farany ary mampiasa ny bentanana ny New York teo aloha moa izy amin'izany fotoana zany amin'ny resaka mpisolo vava ao anatin'ny ekipa mpisolo vava mitondra an'izay ady ataony amin'ny lafiny lalàna izay apetra koa iny fa mbola raha mitoy le izy fa ny azo tenena zany dia betsaka no mahita fa tombotsoa lehibe ho amin'ny fifandraisana eo amin'ny sehatreresapirenena ny fahalaniny ny démocrate ndray eo amin'izany toerany fitantanana firenena ny États-Unis zany ny fahalaniny ny candidat Joe Biden sy ny filoha lefitra Kamala Harris zay isan'ny manamarika indray ny tantara any toerana satria zay vao misy filoha lefitra amerikanina vavy safiotra zany maintoditra ipetraka eo amin'izany toerana satria jamaïcanina ny rainy ary indianina ny mamany zany hoe ohatrany tamin'ny nalany ny filoha Obama ihany dia isan'ny nanamarika ny tantara hoe filoham-pirenena amerikanina maintoditra voalohany ity ndray filoha lefitra amerikanina maintoditra vavy voalohany any États-Unis zay isan'ny manamarika ny tantara zany rehetrarehetra zany ary indrindra eo amin'ny sehatry ny tontolo iainina moa zany dia betsaka ny makasitraka ny fahalaniny ny démocrate rapitahaina tamin'ny atao hoe seha-piara-miasa tamin'ny filoham-pirenena amerikanina teo aloha Donald Trump miaraba ny filoham-pirenena vaovao fa 7 Joe Biden sy ny filoha lefitra Kamala Harris tsika eto amin'ity fandarana ity vokatrizay fahalaniny zareo eo amin'izany toerana avo dia avo satria dia isan'ny ataontsika firenena matanjaka eran'izao tontolo zao zany États-Unis izany ary miraso sy fambiasana ho an'ny reto mpitantana vaovao ny firenena amerikanina reto inganeka mba hiatsara ihany koa sy amatotra ny fifandraisana eo amin'ny États-Unis sy Madagasikara vokatrizay fahalaniny ny démocrate eo amin'ny toeran'ny filoham-pirenena amerikanina zany dia ny candidat Joe Biden zany zay eo amin'ny candidat filohan'ny république sy ny filoha lefitra Kamala Harris iresaka mikasika ny rovotsika ny rovo manjakamiadana zay ozy ny fitoram-panjakana ny rajoely amin'izao fotoana zao hoe lasa rovan'ny Madagasikara anovan'ny tantara marina
reto mpitondra reto ary bedabe ny zavatra tia novana io mo eritreritra koa ny manao an'izay fa hoe hanaraka an'izay ve le olona sy ny fahazarany misy ny zavatra menao anarana dia miezaka ihany ny olona no manaraka azy fa misy tsy voaova mihitsy na ezaka oatra n'inona ary ianao anova azy a dia tsy voaova satria efa raiky tapisaka loatra eo amin'ny olona izay anaran'izay fa misy ny zavatra ohatra zany niezakitsika zao hoe manome anarana tatyarina ny telefona raha ohatra ka zay nazatra atsika de hoe natao hoe finday niezakitsika ny teny an'izany fa tsy voateny mihitsy angely izy tsy de rehefa miresaka ianao tsy hoe aiza le findaiko teo tsy indraindray laona nga ianao matonina an'izany fa raha ohatra ka hoe isan'andro ianao eo fiainanao de tsy miteny ianao hoe finday fa hoe telefona ihany satria maninona tsy mety folaka ny lelan'ny olona ampiasa azy noho ilay atao hoe fahazarana sy ny atao hoe raiky tapisaka any anatin'ny sain'ny olona loatra lay anarana teo aloha nieritreritra mifanovana n'ireny tsy hoe misy maharatsy azy tsy hoe ratsy akory zany fa misy ny zavatra tonga de efa fantatrao fa tsy hovaovanao an'izay mihitsy hafa ny zavatra hoe nyezahana novana dia ohatran'izany zao ohatra ny ariary ny ariary dia efa nisy teo ihany fa saingy tsy de nampiasaina loatra le fanonona azy dia nyezahana napetraka o raiky tapisaka tao anatin'ny saitsika zany ny fanononana ny vola ho ariary fa niala tam'le hoe FMG na franc zany saingy nahatram'izao azy de mbola manaro sarotra ny mamolaka ny fanonana sy ny fikajiana ny ariary mihoatra amin'ny franc zay nampiasaitsika teo aloha zany zavatra zany de isan'ny ataotsika hoe le taranaka tatyarina zay tsy nampiasa tsony an'le FMG ny mety hoe voafolaka ao anatin'le filazanan'le ariary fa nanontany aloha de isan'ny mbola sahirana na amin'ny fikajiana fotsiny hoe ohatrinona moa zany raha ariary de ohatrinona moa zany raha franc eo am'le mampiady an'le izy hoe tokony zao zany dia mazantsika mbola mampiasa foana an'lay fomba famakina an'lay tarem-bola am'lay franc mba tsy avery ny fotom-pisainana zany raha mampita azy amin'ny ariary satria efa fahazarana nandritra ny fotoana maro izay lafan'izay aty Ambatondrazaka dia niezaka ny fanjakana anova ny anarany manaingazipo hoe fiarina sa ina le izy teo ohatran'izay le anarana ny mena lizy na lizy ary tsy zay tena voaraiko tsara fa rehefa mandaly eo am'le laly ianao de antanira misy mahay n'le anarana hoe ina moa ny anarana vaovao ny mena nyty toerana ty fa ny fantatry ny olona de manangazipy any satria efa tena antonany maro no raiky tapisaka atao anatin'ny sain'ny olona zany hoe manaingazipo sarotra ny ovany zany ao anatin'ny ray mas tsy fantatra aloha hoe misy fanamasina milatsaka de voaova n'lay anarana vaovao ampitolaina anazy izy fa hatreto ny olona rehetra de mbola manaingazipo ny anarana omena zany toerana zany fa tsy misy anarana hafa hoe mahazatra anazy fa nametraka fanjakana hoe zao ndray ny atao fiantso an'ity fa tsy ho tonga am'izay aloha le izy raha fahitako azy fa mbola le fahazarana ihany no mitoetra ao anatin'le izy dia zay zavatra zay zany le teneniko hoe misy zavatra eritreretina mety fa rehefa tena atao any amin'ny fampiarana dia tsy possible le satria nefa misy an'le fahazarana ka le ilazana hoe rova Madagasikara ny rova Manjakamiadana eritreritra iny fa hoe ny mahazatra ny olona de hoe rova ny Manjakamiadana inona moa zavatra napetraka atao anatin'izay ny fanjakana dia teana marika tea metraka sary hoe izy no nahavita fa aza dinona fa efa elange zany hoe manomeza kely anarenana ny rovany hoe tsy androany no may fa tamin'ny 4 noho izany efa fempotoana maro aty arina zany vao vita le izy fa marana anasy zany fanoizana ny nataony teo aloha fa tsy hoe ianao rerina anao azy ary za moa gaga rehefa mijery an'le izy rova moderna marina mafy tsy mitovy am'ireny hôtely 5 étoiles reny mihitsy le rova am'le endriny am'izao fotoan'izao fa tsy le mahavakoka azy amin'ny maharova azy za moa isan'ny niaraka tamin'ny président Marc Ravalomanana naniditra tao am'le rova tamin'ilay fandalovana tao iny nijery an'le structure en béton de izy hoe le famaizana ave zany na tonga n'lay izy tsy maintsy atao ohatr'izao fa tsy manome an'ilay endrika tsony maharova azy tamin'izany fotoan'izany le izy tsy fantatro fa amiko raha ohatra ka te hitazona tsika zany an'lay le vakoka ho isan'ny arena dia
tokony lay endriny mihitsy no tazominy fa raha io amin'ny endriny zao ifampiresahana io a dia moderna mitovy am'ireny hôtel 5 étoiles reny le izy a dia tsy fantatra aloha fa samy manana amiko lay tsy aotsony lay toetra mavakoka anazy zany am'ilay endriny arena amin'ny mavakoka azy a tsy mitoetra itsony satria nijeren'le izy a fa resaka taratasy sisa nahitanao hoe ohatrao ty fa béton daholo zay raisin'ny atanao ciment daholo zay raisin'ny tanao nefa le zavatra zany a ataontsika hoe nisy hazo tao anatiny ny finosiny fony taty ivelany io ara-tantara zany dia tokony nisy zavatra napetraka ny fiarovana azy raha resaka fahamaizana ny tokony napetraka anaraka ny fenitra takiny ny vonjyaina fa le endriny amin'ny mahazo azy dia tokony nitazomina teo ihany ny plafond anatiny zany tena grave be mihitsy zay moa zany le zavatra misy dia ohatrany hoe mba heriteriko zay apetrako zay hoe raha ny fijeriko dia tokony nitazomina tam'le endriny mahazo anazy le izy raha tany amin'ny fototra ohatra no namafisina dia mety hoe tsy dia nampanina fa taty am'le structure ambony dia tena hoe tokony nitoetra amin'ny mahazo zay nanome an'ilay endrika na tsara azy tamin'izany fotoan'izany ihany lay endrika tao anaty rova manamarika an'izany moa le fisiny lay resaka satroka tsy satroka ho zay nomena lanja fa be da be ny commentaire zay nataonareo tao anatin'izany resaka lanonana teny amin'ny rovo zany fa nitenenako azy de ity misy fiteninay mbandry Rodriguez zay rehefa mifakahita ary rehefa miresaka eny an-dalana eny hoe maro ny raha sy mizaka zay ngamba ny amiezako azy amin'ny akapobeny hoe maro ny raha sy mizaka satria raha iny lanonana iny de tena maro tokoa ny raha sy mizaka nisy zavatra maro ny tranga tao nisy hoe mpanjaka avy any amin'ny faritra nakarina nakaty io mpanjaka any amin'ny faritra tsy matsirana eo dia matetika mifitondrana amin'ny fandimby manao fahaditsona foana mibatan'ireo mpanjaka reo mifindra toerana nefa rehefa mba tena miresaka amin'ireo zanaky ny faritra ianao tena mafy tsara miresaka lapany amin'ny faritra tsy matsirana sarotra be zany mibata mpanjaka mandeha zany kanefa mifitondrana amin'ny fandimby teto Madagasikara dia saika nanao an'izay fahaditsony zay avokoa mibata n'le mpanjaka mandeha dia maro zavatra nitranga retsika hoe nisy namony aina tao anatin'le izy nisy zavatra nitranga ny vadin'ny filohan'ny republika saika nenjera sinsisy zany zay mitranga ao anatin'le izy reny zavatra reny le teneniko am'le hoe maro ny raha sy mizaka dy moa rehefa miteny an'izay de toy izy anay hoe amesizigny izy zay zavatra zany zany tena hoe ahitanao taratra fa misy zavatra na tsy miteny ary fa ahitanao taratra hoe sarotra ny io resaka fombafomba ara-malagasy io misy fiteny anankiray tena hoe malaza n'lay zava-misy fampiasana izy ty tany alolotany tao amin'ny radio national malagasy tao ny tena fenoko anazy hoe anjoanina zay fa atreto ao zany tena hoe miezaka manakatra hoe inona ny tena tian'le teny tenenina fa amiko rehefa arahako zany izy de hoe fanajana n'lay fomba ny tian'le teny tenenina ajaina ny fomba na lay fipetra apetraka reny rafitra nentim-paharazana reny atsika to Madagasikara matetika no ny aitraitra sy ny fivoarana mazana dia misy ny te hivoatra loatra ka tsy sady tsy miezaka mamantatra ny tantara nefa miritirity te hanova zavatra te ariny any ka midofotra amin'ny atao hoe tsiny
zay isan'ny zavatra anankiray soroan'ny rafi-piaramonina eto amintsika na aiza faritra na aiza faritra ka mahen'olona mikabary ianao dia ny zavatra tena ialana ao anatin'izany dia ny hoe ny tsiny dia maiva mavesatra tsy zakany teo aloha ombako tsy mahazaka ihany koa ary tena hoe alana mihitsy zany tsiny zany aloha vao mandray fitenenana satria maninona sarotra ny voatsiny fa rehefa ohatra ka tsy miezaka mamantatra ny tantara ianao nefa miritirity tia anova ary mitondra ny fivoarana ho zava-dehibe mihoatra amin'ny najaina tany aloha dia mitofotra mitsiny mazana engane mba tsy ho zay ny zava-misy eto amintsika fa maro reo ataontsika hoe ray aman-dreny ara-drazana no maneho hevitra mikasika ny zavatra rehetra manodidina ny atao hoe rova manjaka miadana io za tsy de tena mafe loatra ny kolotsaina afovoantany saingy raha ny kolotsaina amfaritra kosa dia mba misy ihany ny fantatro na izany zany izy nefa dia tsy de mifanalavitra ny atao hoe fombafomba nety-paharazana amin'ny faritra maro teto Madagasikara ary nisy fahasamihafany reo saingy ara-tantara dia samy nanaja sy niezaka nampanaja an'izay ny faritra maro teto amin'osy saingy ny fivoarana mazana no mitondra rivotra vaovao minitsy mijery sy mikipy manoloana ny reny manginy fotsiny moa ny rivotra nitsoka ny entin'ny fivavahana kristianina zay isan'ny fitaovana anankiray ngeza be nahafahana nandrovotra n'izay ataontsika hoe fanajana ny fomba neti-paharazana zay fa za kosa nefa eto dia mipetraka tsara mihitsy ny any fotom-pisainako hoe mahatoa ny faritra rehetra manerana ny nosy nametraka fa maiva mavesatra ny tsiny ary tsy maintsy manao alafaditra ianao rehefa hiteny mba tsy ho voan'ny tsiny dia misy zany inona mahatonga ny tsiny dia fa izy zay teneniko zay hoe noho ny tsy fanarahana an'ireo fepetra neti-paharazana sy fanajanana zany no miteraka ny fisian'ny tsiny matoa zany ianao mikabary vao manomboka ny lahateninao dia ny tsiny ny soroanao mialoha dia satria ianao tsy te ho voan'izany fa ho an'ny tatyarina tsy zava-dehibe aminy zay dia matetika izy tsy misoroka an'izany ka engany antsika ho diso fa tsy maro e raha tsy mizaka fa mizaka aby ny raha da ho diso sika fa za aloha mana ihany aho hoe raha diso miritirity loatra ohatran'izao tsika ty amin'ny atao hoe fivoarana ka tsy miezaka mamantatra ny tantara dia mety anahirana zany ary isan'ny baraingezabe nipetraka tanatin'ny sain'ny olona fametrahana fepetra tamin'ny famonjena ny lanonana hoe tsy azo atao ny mitondra fanamina menamena tsy nisy fanazavana dia mametraka baraingo ny olona zany ao anatin'izany fa inona tokoa moa zany no niteraka an'izay asa apetrakytsika eo iny fa anjarany tsirairay no mamisavisa sy mandinika an'izany fa andao atao hoe reto ny tena fanjakana mavita ka niezaka nataony teo aloha dia takona avokoa fa ny azy no asongadina ankehitriny ary miezaka mafy izy nikajinan'izany ratray satria efa manombatombanana an'izany izy hoe tsy maintsy kajina zay vitany satria izy no tena nanao teto amin'ny tany sy ny fanjakana ho hitantsika eo ny fivoarany toedra raha eto amin'ny firenena fa engane samotsara taoarinan'izay zavatra natao teny amin'ny rova zay dia oritsahan'ny fitahina
isika mianakavy entinambavaka zany ka tsy homarina avokoa ny mety aya na baraingo mipetraka ny andohany maro mikasika ny fietsika sy ny fombafomba ataony ny mpitondra fanjakana eo am'izany atao hoe vakoka sy ny zavatra zay nanana izy azy a teto amin'ny fireneny zany manahirana io a ary za mieritreritra fa aleo lavitra miaino an'le olona tsy miteny to zay izy miresaka ary ao anatin'izay izy tsy miteny zay no fijerentsika hoe inona ny zavatra mitranga rapitso rafaka pitso apetraka eo ny amin'iny satria raha ohatra ka miteny reo olo reo dia mety misy amaly na mety isy hitondra faneokevitra hafa zay mety ivona n'izay ataotsika hoe fanajana ny fomba izay a dia aleoko lavitra aho mihaino an'ireo olona reo tsy miteny hoe mangina fotsiny izy mangina to fa aleo no avy no hitsaratsika rehetrarehetra zay ny tarafatsika azy fa raha miteny manko izy de ohatrany hoe manao fanahinina manome tsiny ny tiezaka hanova fa leoa mihaino azy mahita azy hoe tsy miloapeo dia ny tantara ny manitsy an'izay miezaka sy te hiezaka hanova ny zava-misy a teto amin'ny firenena zay ny mikasika ny resaka rova satria dia ataotsika hoe nametrahany fitondram-panjakana karazana ezaka anankiray hanasongadinana ny fitantanana ny fireneny ny zavatra iny fa raha ny vokatra le izy aloha jerentsika dia faneokevitra tsy faneokevitra no nivohitra tao anatin'izay lanonan'izay angamba tsy zay loatra ny tanjo ny mpitondra tao anatin'le izy fa nieritreritra ny hoe azo tombon-dany be da be avy amin'ny fanaovana ny zavatra iny tsy angindrisy fa na ny zavatra nisy aza dia ohatrany nangingina zareo tao arinan'izay tsy tena sy nyresaka loatra hoe zao le izy na zao nangingina ry ataotsika hoe mpanao serasera ny fitondram-panjakana teo amin'ny fandokafana ny zavatra zay nataony izy mahalasa teo fa tsy de hitanao taratra loatra zany zay hoe dia tena faombiazana hoe na de teo aza reo ataotsika hoe nyterena anao an'le déplacement sy sisa hamonjy an'le izy mba hanomezana hoe misy ako ny ngeza be eto firenena ny zavatra natao zany a saingy tsy de zay loatra angamba no zavatra hita taratra mangany fotsiny moa ny fahasahiranan'ny olona am'izao fotoan'izao zay isan'ny ataotsika hoe mahatonga ny olona tsy eritreritra kory an'izany zavatra zany a fa ny vahaolana amin'ny fahasahiranana zay a atrehany androany a no problème nisan'ny fahasahiranana anankiray zay ataoko hoe mila vahaolana ny sehitry ny fitaterana ity ambatira zaka ty a atramin'ny fahakely koa dia nahazatra anay ny nandehan'zany lamasinina zany ny train ozytsika miala veto ambatina zaka vao maraina be foazina amin'ny efatra maraina mihitsy am'izany satria amin'ny enina mandeha io train io tam'izany ho any Antananarivo tonga ny tolakandro any Antananarivo a ny train miala amin'ny enina maraina eto amin'ny gara maditso fafana tam'izany fotoana zany dia nisy ataotsika hoe fampitohizana ny lalana fameno zany ray miakatra de ny ray midina tam'izany fanena ny train tam'izany fanena mihitsy io train io hoe ny tongatonga ny mandeha ary ohatr'izay foana zany le izy misy ndray avy eo tatyarina iny tonga iny any no miverina dia ohatr'izay zany le izy avy eo lasa ny elanelanandro de ny afarany tsy nisy tsony anisy fotoana izy mbola hoe atreo moramanga fotsiny dia ny afarany tsy nisy tsony isan'ny zavatra anankiray zany zay nahazatra ny olona taty amin'ny faritra Ambatondrazaka ny nandeha train noho ny nandeha tao amin'ny hoe RN44 io aza fa ny tsy fisian'ny train zany na tonga ny mpona Ambatondrazaka tena na nahatsapa ny ngidiny fampiasana ny RN44 satria
niala tato amin'le train zay isan'ny atao hoe fahazarana nampiasa azy tsy maintsy narotsaka tao amin'ilay fampiasana ny arany 44 avokoa ny olona rehetrarehetra noho izany dia nanovan'izay fahazarana zay aloha zany isan'ny banga anankiray zany a tao anatin'ny sepitaterina taty amin'ity faritra aloatra mangory ity zany a io sehatry ny fitaterana andalamby io taditiko tsara tamin'ny farany teo ny président république ny tena zay tsy natao rehetrarehetra taty de atao ny zavatra nisy a ny efa nisy ary a mbola barakay ka angambo raha am'izao fitatana ny mpitondra am'izao fotoana zao de isan'ny zavatra anankiray a tokony ho jerena ny mikasika ny famelomana an'io sehatry ny fitaterana andalamby io zany aty amin'ny faritra aloatra mangory satria mampitoy any Moramanga Batrazaka io zavatra io ny fanatsarana tokony ho entina ao anatin'izany dia tsy tokony hanary-sarotra raha ny fahafantarako azy raha misy ny sehatra zay ampiroboroboana eo amin'ny fitaterana eran'izao tontolo zao dia ny fanatsarana fitaterana andalamby io a de mivoatra io amin'ny fitaterana eran'izao tontolo zao ny antony dia io ny fitaterana anankiray a izay mahazaka olona maro ary efa aingana kokoa izy ary am'izao fotoana zao no ninona ny teknôlôjia zany de mamaritra fa ny fivoarana dia manitsy ny lalana zany a zay izoran'ny fiaran-dalamby manafoy ny alavan'ilay lalamby zany zay rehefa izana ho mahitsy le lalana zany hoe taloha io misy hoe miodikodina ohatra zao a fa ny tatyarina zany de niezaka ny fivoaran'ny teknôlôjia io a teo amin'ny fitaterana andalamby manitsy an'le lalana zany hoe tao mahitsy kokoa izy a de sady aingam-pandeha izy rehefa mahitsy no akaiky kokoa lay elanelana anaovana n'lay fampitoizana n'le lalana zany de eo no mahatonga antsika am'resaka hoe am'izao fotoana zao any raha ny fampivoarana eto Madagasikara dia isan'ny sehatra anankiray a hazahoantsika fanampiana ny sehatry ny fitaterana andalamby io e azahoantsika fa za miandry ny fandalovan'ny ministry ny fitaterana ao amin'ny fifanantriana ao amin'ny anteny meram-pirenena hitakiko aminy hoe aiza ho aiza ny fampivoarantsika ny sehatry ny fitaterana andalamby Andriamatoa ministra ny antony de tsotra lasa miadana be le izy isan'ny sehatra tokony hiazakazaka io zany fa hoe fa maninona io no miadana nefa io ary zany tokony ho atsaraina kokoa ary tokony hiampy ny zotra andalamby eto Madagasikara ahafahana mampitoya an'ireo faritra maro afanalavitra zany ary tokony efa ivelatra anaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia zavatra hitako zao a am'izao fotoana zao tsika dia misy ezaka apetraka indrindra fa eo anivon'ny fitatanana ny madaray zao ohatra ny hoe hamindrana ny fitatanana ho ao Moramanga satria eo zany ivitoeran'ny fifamoivoizana andalamby mampifandray an'ny Antananarivo sy Moramanga mampifandray an'ny Moramanga sy Toamasina ary mampifandray an'ny Moramanga sy Ambatonazaka aloatra zany ivitoerana mihitsy zany ny eo Moramanga inona moa zany no maharatsy an'izay famindrana ny foibean'ny madaray eo Moramanga zay ary efa miroso am'izany ny ao anatin'le sepitatana am'izao fotoana zao satria mahita fotodrafitrasa amboarina ao Moramanga amin'ny fanatsarana zany an'izay ataontsika hoe lalamby zay satria eo aloha zany a ny famadiana n'lay traverse otsika hazo izy io taloha hazo zany ny apetraka ao amban'le lalamby ny famadiana an'iny a ho beton zay aloha zany de efa ezaka anankiray fanatsarana satria rehefa beton io mazaka koa satria malemy le tany aty amin'ny faritra aloatra na iny faritra vokatry ny amandona zany amin'iny faritra mandeha ny faritra tsinana iny malemy a de raha beton zany izy afa kokoa zay anankiray ny aty amintsika mbola tsy manana n'lay ataontsika hoe fampivelarana ny elanela ny lalamby hanaraka ny norma eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena hoe le bebe kokoa ny elanela ny lalamby anankiroa fa ny zavatra tsikasa zany de hoe irositsika amin'ny fanalebiazana n'le lalamby le vian'le lalamby mihitsy zany tsy ohatra n'le ray teo aloha le manify kely fa le somary efa le bebe mba hanaraka ny fivoarana eo amin'ny teknôlôjia any ivelany
ary indrindra moa zany fa ny fanatsarana ny loha masinina mitarika n'le vagon samihafa reny na ny fanatsarana koa ny vagon mba hifanaraka sy hifanakaikikaiky amin'ny fampiasa any ivelany. Ny any ivelany ange am'izao fotoan'izao efa tsy mampiasa le mandeha amin'ny alalan'ny solika antsony efa saika mandeha amin'ny herinaratra avokoa ny fitaterana andalam-by am'izao fotoan'izao any ivelany. Isika mbola ty am'le gasoil le mandeha amin'ny solika na mbola mandeha am'le solika tsika le tena efa raneny mihitsy ny aty amintsika fa tsy mba le hoe le mba fanilozan'ny teknôlôjia any ivelany mba tonga aty le loha masinina farafaratsiny hoe le tamin'izy faraparany tam'lay ataontsika hoe mbola nandeha tamin'ny solika zay mba omenany Madagasikara mba raisin'ny Madagasikara ho isan'ny loha masinina hitarika ny vagon ty ary ny vagon nampiasaina tamin'izany ohatra. Fa za mahita hoe le finiavana eo amin'ilay fitondram-panjakana no tokony ho zava-dehibe ao anatiny hoe manana finiavana miroso makany amin'izay fanatsarana ny fitaterana an-dalam-by zay satria hoe io fitaterana an-dalam-by dia isany azahoantsika famatsim-bola io fitaterana an-dalam-by io zany isany azahoantsika famatsim-bola avy any amin'ny mpamatsy vola mahazatra. Fa matoa zany io tsy miroso amin'izao fotoan'izao dia le finiavana avy amin'ny fitondram-panjakana no tsy ampy amin'le hoe andao irositsika amin'ny fanavozana ny seha-pitantanana eo anivony zany lalam-by-pirenena malagasy zany satria efa miprivatizentsika izy dia rehefa privatizentsika dia tokony miroso any amin'ny fanatsarana sy ny fanovana rehetrarehetra. Isan'ny endrim-panovana tokony ho hitantaratra zany dia ny hoe ny hipetrahany ny foibean'ilay Madaray eo Moramanga zay centre ho an'izy rehetrarehetra zany zay raha ohatra ka ny aty amin'ny Antananarivo Moramanga Lakaloatra ary Toamasina Moramanga. Zany hoe mila ezaka zany hoe inona no sakana mahatonga atsika tsy miroso avy hatrany amin'izay hoe andao ary avozina ty sehatra lalam-by ty. Marina fa tsika zany zao efa anao an'ilay traverse en béton ao Moramanga misy an'ilay fanamboarana an'izay isan'ny efa firosony zay fa tsy ampy zany tena tsy ampy zany. Inona zay moa le teneny ny président Marc Ravalomanina foana rehefa miresaka izy zay averiko le izy ary apiko satria sao dia le seraseran'le izy no tsy mipakany amintsika le hoe capacité d'absorption zany hoe le finiavatsika handray an'le famatsim-bola ny fahafahatsika mandray an'le famatsim-bola hoe atraizany fahafahatsika mandray an'izany le faharesen-dahatritsika sy ny fandresentsika lahatra ny mpamatsy vola amin'ny alalan'ny ataontsika hoe fisiny fepetra azadinoana fa na io vola ampindramina na io vola omena dia tsy averina dia tsy maintsy misy fepetra takiny le mpamatsy vola amintsika zany hifanarahana ao anatin'izay lay capacité d'absorption zany mamaritra an'izay hoe zakany tsenatsika ve ny fampiraraha amin'le mpamatsy vola handray an'ireo famatsim-bola ireo ary ampiasa azy araka ny tokony izy manaraka n'le fepetra takiny le mpamatsy vola zay manome an'le izy atsika tsy averina na onerana amin'ny tany zanabola zay fanarahana eo mandritra ny fepotona zay fanarahana zay zavatra rehetrarehetra zay zany le mila jerentsika fa raha ny fahafantarako azy raha ny sehatry ny fitaterana an-dalam-by dia matanjaka be ny famatsim-bola hoentin'ny mpamatsy vola mazatra ao atsika amin'io saingy avy aty amintsika ny sakana matoa tsy tonga le izy matoa tsy voarayntsika le zay le capacité d'absorption teneny président Marc Ravalomanina foana hoe avy aty amintsika mihitsy zay mila manana zay finiavana sy fahavononana andray an'izay famatsim-bola zay tsika amin'ny fanarahana ireo pitsopitsony samihafa amin'ny fanarahana amin'ireo mpamatsy vola ireo. Dia zay ny tokony ataony eo anivo ministera ny fitaterana mazava hoe ohatry ny agnoana ny famatsim-bola ho azotsika amin'ny sehatra ny fitaterana an-dalam-by ity inona ny sakana inona ny olana atraiza le fandehan'le fizotrany le fampiresahana zay zany zavatra tokony hitantsika taratra ary angatahantsika ministry ny fitaterana zany amin'ny fandalovana eo zao zany dia manome sipampanareo anivo ministera fitaterana hametraka an'izay question zay ho maninareo ny valiny amin'ny fifanatrihan'ny gouvernement sy ny solombavam-bahoaka dia efa ho maninareo dia n'izao ny valiny mikasika ny lalam-by-pirenena malagasy fa hametraka an'izay question zay zany hoe aiza ny sakana mahatonga atsika tsy miroborobo ny fitaterana an-dalam-by amin'izao fotoan'izao nefa isan'ny zavatra anankiray toanany mpamatsy vola iraisam-pirenena zany fampivoarana ny fitaterana an-dalam-by zany satria fatany hoe makasika an'le vahoaka zany ary olona maro no mahita tombontsoa amin'izany raha iresaka tsika ne ato amin'ny Moramanga makany Toamasina dia misy tany tena lasa isolé mihitsy noho n'ilay tsy fisiny lay fitaterana an-dalam-by
zay zany le service mbola nentin'le fitaterana an-dalamby teo aloha ny fanatsarana io de zay hoe mila avozina ny sehatry ny lalamby le vy mihitsy zany ny elanelana ny traverse zay avadika beton efa betabe zany fivoaran'ny teknôlôjia ny renany tokony ho ezatsika marina fa tsy hotratratsika tsika mbola tsy manana ny fafahana mandefa ny lalamby ny fitaterana an-dalamby amin'ny alalan'ny herinaratra ohatrany ny olona ny ivelany any fa naizana jany za tokony efa anakaikikaikitsika zany hoe miezaka anakaiky an'le teknôlôjia mialohan'ny ny vadiany zareo tany amin'ny fitaterana mandeha amin'ny alalan'ny herinaratra dia nampiasa an'ireo fitaovana farany izy nandeha tamin'ny solika de mba tokony reny zany no ampiasaitsika amin'izao fotoana zao inona ny sakana tsy atongavantsika amin'izany inona ny olana aiza le problème no mitoetra aza donona fa any fanjakana malagasy le lalamby na de miprivatisena azy noho izany a ny asan'ilay fitaterana an-dalamby de manao fitaterana an-dalamby mijery ny kalitao an'ny lalamby ny atsika amin'izao fotoana zao a reo vao tonga favaratra dia tapaka ny lalana satria maniny malemy le tany a dikan'izay a le fikojakojana mihitsy zany ny tsy ao ohatran'izany problème amin'ny dépôt atsy amoro rano raha ohatra ka mitatitra solika amin'ny alalan'ny lalamby tsika de mazaka be da be saingindrisy fa tsy tody le izy fa hoe malemy le lalana soatran'izany a dikan'izay fikojakojana le lalamby zany zany zavatra rehetra zany rehetra zany toetra ary le fitaterana an-dalamby tompoko dia isan'ny tafiditra ao anatin'ny fitaterana ny olona fa tsy ho ajana ho fitaterana entana fotsiny any io zay zany le angatahantsika fanazavana ao amin'le ministera fitaterana rehefa tonga de fotoan'izay hoe ny resaka famatsim-bolana io a izavy ahoanavy ny endriny tsika mbola angady koa tsika mbola angady bebe kokoa ty zany fanomboako an'le fandarana fa mbola angady bebe kokoa za hoe ohatrinavy ny famatsim-bola tokony ho azytsika amin'ny fanatsarana ny lalamby eto Madagasikara avy amin'ny mpamatsy vola mahazatra na mpiaramombona atoko amintsika de inona sakana tsy atongavana amin'izany a naninona ny tsy tongo zay naninona ny tsy miatra zay atraizy raha ohatra ka efa ndraisina atraizy ny efa azo de inavy ny efa natao satria ohatrany tsy de voaresaka loatra ny resaka lalamby fa miresaka fa tsika rehefa madraka rn 44 fa azadona mbola misy mora mangalaka loatra koa ao isan'ny mbola manamarika ny titoerany ty ary zany zavatra zany na andeha ara-dalàna tany aloha mijery ny gara tao Ambatolaona teo amin'izao viana teo zay tena tonga anaty anao zay hoe ty resaka lalamby ty ohatra lasa tsy resahana tsony mihitsy de io zay aloha resaka lalamby rehefa tonga ny Ambatolaona zaka satria teo Ambatolaona zany tena satria juste ao ambadiky ny Zoviana le gara ny Ambatolaona de jereko le gara na le lokony ary komavoka kely tena mampalahelo ohatrany hoe ôly kely le gara de hoy izy a tamin'ny fahakely nefa hoa zany hoe eto Ambatolaona zany eto ny tena gara anankiray tena hoe misakafo ianao rehefa tonga eto Ambatolaona zay manamarika ny Ambatolaona ny mpihinana sosisy zay moa tsy mihinako soa de fa mipihina sosisy mihinana sosisy ny hena baolina ny Ambatolaona ny mofo ravina sy ny rehetra ohatran'izany ny koba moa izy zareo tamin'izany ny mena kely be da be ny hena baolina mampalaza ny Ambatolaona sakafo mihitsy rehefa tonga Ambatolaona zany tena fanaresaka ny olona misakafo rehefa tonga Ambatolaona mikarana Ambatolaona sady na fifandraisana eo amin'ny sambolombelona na mpiroborobo ny fiarina ny fisiny lalamby tamin'izany fotoana zany ny garana Ambatolaona zany tena hoe mihoatra ny fehimpotoana tokony hijanonana eo amin'ny gara ny fijanonana Ambatolaona nefa Ambatolaona sy manjakandrina fanakaiky fa eo Ambatolaona ianao zany mijanona ela mihitsy rehefa tonga Ambatolaona sosisy Ambatolaona eny satria no le sakafo no miteraka an'izay fa tsy de tena hoe misy mpandeha miakatra be da be sy midina be da be tsy zay fa le hoe eo no misakafo le olona de tena manana tombony le fijanonana eo amin'le garana Ambatolaona zany malahelo anao mijery le zay tena foana tao anatin'ny tantara ve zany zany hoe fisiny ny fijanonan'ny fitaterana an-dalamby teto Ambatolaona zany ohatra ny hitako hoe tena veritsika tsy ho tokony vakoka mihitsy raha resaka fitaterana an-dalamby fa tena mbola zavatra tena tokony iainana amin'izao fotoana zao ary isan'ny tena tokony mbola mampiroborobo ny fitaterana zany zavatra zany fa maninona de tonga amin'izao fotoana zao mijery le lalamby eo manjakandrina ianao fanakaiky amin'le arabe eo le lalamby efa mampalahelo kely le andalovan'le manivy normal mihitsy raha hoe tokony miova daholo reny amin'izao fotoana zao zay le izy tena teo zany tena hoe aloha iresaka lalamby fa tena hadiny ty zavatra ty nefa zay teneniko anareo zay mahazo famatsim-bola io avy amin'ny mpiaramombina antoka amintsika isan'ny sehatra anankiray tena hoe
toanany ny mpamatsy voly zany seapitaterana andalamby zany any am'ireo faritra misy jereo tsara fa any am'ireo toerana zay misy lalamby eny tsy mbola tsy maharaka ary ny endy sy ny tary rey tena tsy maharaka nefa lalamby amina kilometatra maro fa mbola tsy maharaka zay nefa tsy midika hoe rehefa misy fitaterana andalamby de tsy misy tsony ny taxibrous tsy mahafaty ny taxibrous zany io fa mamahan'lay olany fitaterana ary mamahany olany ataotsika hoe isolé ny faritra anankiray zay zany le izy tena manala nireny faritra reny any anatin'ny atao hoe tany lavitra andrina ny fahaveloman'ny fitaterana andalamby de tsika zany eto mametraka an'izay hoe andao ary ho resahantsika indray ny fitaterana andalamby manomboka zao ho resahantsika ny zavatra rehetra tsara ho fantatra ao anatiny satatra fotsiny ty teneniko ty fa iresaka ny matetika zany anome anareo ny hoe ohatry ny ahoana nisy talosy zany anome ny tantara ny lalamby mihitsy azy zany manomboka eto ndray androany manomboka azy fotsiny fa mbola angady lanytalina kokoa ny mikasika an'izay de iresaka iezaka itady an'ireo ataotsika hoe tompona andraikitra tamin'ireny gara sy ny tariny reny taloha reny tsika afahantsika miresaka ny lalamby manomboka eto hoe ndao ary resahantsika le lalamby dia hijerytsika zany eo amin'ny sehitry ny famatsiana araky ny etomanana avy amin'ny mpiaramombinantoka amintsika hoe atraiza ny finiava amin'ny mpiaramombinantoka hanampy any Madagasikara amin'ny fampiroboroboana zany fitateran-dalamby fa tsy possible raha zany fitateran-dalamby zany andeha ho vonoana jereo nge ny akantony garany sorana teo zany zanaka ambatona zaka zany isaky ny tonga ny am'roa de eo mifanome fotoana eo amin'ny garany sorano ambatondra zaka mihitsy io garany sorano io rehefa ariva am'roa sasany mivadika ambatondra zaka io teny tsy anaka tsy fakahitana eo amin'io ny sianaka sy ny teny ratsy zay moa tena fataranao ny olo aty isan'ny zavatra anankiray manamarika ny fomba fiteny aty zany manamarika zay de io raha vao tonga de io ny eninao eo hery zalary eo tena le toto tanana mihitsy raha tsy misy an'izay tsy mara tonga eo fa raha eo mahita zay de ao daholo zalahy zany raha tamin'ny andro taloha dia raha hitady sery zavazaza anao de eo amin'ny gara eo zany raha ohatra ke tamin'ny andro taloha ny resahany tamin'izany fotoana zany ka raha tamin'ny andro taloha anao hitady aiza ny tiany mety ahitana sery zavazaza après midi fotsy la makarisany amin'ny gara de eo izy nita satria maniny zay le fa azaran'lay zanaka ambatona zaka tamin'izany fotoana zany rehefa tonga ny am'roa sasany eo de eo amin'ny gara daholo ohatra ny hoe fanome fotoana mihitsy makeo de eo wata vita zay de rehefa tonga na misy tsenaina tsisy tsenaina de tonga eo wa vita zay baraka samy borofotra lasa mandeha ny misy anazy zany zavatra zany le hoe fifandraisana zany fifandraisana fa tsy nisy tsony zany taty amin'ny génération taty arina ny antony efa tsy nisy tsy nandeha le lalamby de mijery ny gara sorano anao de gaga mijery sova sisa fa le gara sorano tsy hitanao mihitsy tsony manamarika anazy hoe gara ty ny sonerana moa fa tsy lazaiko ny ary akorondrano efa tsy lazaiko akorondrano moa efa mivadika zavatra hafa mihitsy mampalahelo le izy fa mila misy zavatra jerevanao zany hoe atraiza ny tokony zany tra zany Thomas mila jereny zany ary mila adedina ny sénateur Olivier Kotovaza no isan'ny ministre ny atomboany fistahany fanjakana tamin'ny fitantanana ny RNCFM iresaka betsaka aminy fa manana dossier ary mahafantatra dossier maro izy mikasika an'io hiverenantsika any amin'le ohatry ny ahoana ny nanomboana an'izany fialan'ny fitondram-panjakana teo amin'ny fitantanana ny lalamby teto Madagasikara zany avy any aka an'izay izy zao de fo isan'ny olona anankiray afahako manana an'ireo données be da be tamin'izany fotoana zany satria izy ny ministre ny fitaterana tamin'izany fotoana zany dia alefatsika deriny mbola aka koa tsika ny tahiry hoe ohatry ny ahoana taiza ny nanomboka ny ohatran'izao ry zany hoe iverenantsika ara-tantara mihitsy ny lalamby pirenena malagasy dia ny fitohizany de ny fisitan'ny fanjakana ary hoe aiza hoaizitsika am'izao fotoana zao zay zavatra zay no ataoko hoe ho resantsika ao anatin'ny fandarana manaraka zany iresantsika nzay resaka lalamby pirenena malagasy zay miresaka fitaterana ihany fa fitaterana an-tanety ty zavatra ty ary isan'ny mahagaga fa misy tompona ndraikitra zany tady ho tafiditra ao anatin'izany zavatra zany de gaga ihany na hainao le izy ny stationnement taxi brous io teto ambatona zaka dia
avy teo akaiky ny terrain mbolina teo io teo aloha de nafindra le izy taty satria nisy ny fahaterena de nafindra nakeo am gara io le teneniko hoe gara maditsofany satria amresaka fitaterina ano za de teo daholo ny taxi brosy rehetra de rehefa zay a de nanamboarana anio a gare routière zany a eo ambalabako ambalabako zany misy anazy am'izao fotoana zao io satria naninona nentina nanalana zany nlay hoe manentsina ty anaty tanàna lay fitaterana taxi brosy de nafindrana keny fa rehefa tonga amin'ny alina be fotsiny zany taxi brosy no mipetraka eo amin'ny Sovena eo a manala olona de maraina verina ry daholo rehefa andray taxi brosy maraina satria resaka insécurité zany no mahatonga le lavitra le any ambalabako a de miezaka ny taxi brosy manala an'le olona ty amin'ny ville amin'ny alina fa raha ohatra ka amin'ny mazava de ary ihany ary amin'ny gare routière zany no mijanona ny taxi brosy maheno a zany eo hoe isy kotisony anao any Antananarivo Ambatondrazaka de le kotisy hiditra ty akaiky ny Vasta zany hiditra eo akaiky ny commune Pitatsimo hiditra ty ampovoan-tanàna ndray zany le stationnement le kotisy de izy hoe fa maninontsika no miverin-dalana za tsy manakana le isy kotisy ampitoena Antananarivo sy Ambatondrazaka tsy problème mihitsy zany fa fananany samy mpitatitra eo zara teo tsy mpitatitra fa ho an'ny mpitatitra zany ohatra ka manana problème am'zany mpitatitra anazy zany fa mila mazaka fananana izy dia mampitombo ny kalitaona izy raha ohatra ka matahotra an'izay fa ny tsekeko kosa de le hoe efa nisy principe napetraka teo hoe ny taty ampovoany ary navokana akany amin'ny sisiny mba tsy hanery aty anaty tanàna de maninona le kotisy no aviditra aty ampovoany aty zany ny anao an'ilay fiantsonana nefa misy gare routière mazava ry fa maninona izy zany mandika an'ilay fitsipodala ho an'ny rehetrarehetra iza ny anome tombodany any kotisy an'izany zay zany ny tsekeko zay ary izy tomako sainy ny tompona ndraiky zay manana zany eritreritra zany raha anao an'izany nareo misy gare routière dia ameo sehatra ao ny kotisy ameo box ao izy atonareo na tsy maninona sa manangana box avao raha tsy tiany io eo amin'ny anao tsy haiko zay fomba fanarana am'zany fa io ny atao hoe gare routière fiantsona ny taxi brosy rehetra mampitoena Antananarivo sy Toamasina Antananarivo no Ambatondrazaka sy Toamasina Ambatondrazaka sy Antananarivo Ambatondrazaka sy ny faritra manodidina rehetra eo daholo ny miantsona ko maninona ny kotisy rery ny andeha andingana am're taxi brosy mampitoena Antananarivo sy Ambatondrazaka hiditra ty ataty tanàna ty ohatra mba tsy rarina zany a fa mbola tsy miaika io fa maheno an'le izy de tonga de zay hoe andraso aloha fa ohatra misy zavatra tsy mety raha manao mizana tsilinilitsika amin'ny samy mpitatitra nisy azo tombodany zany fa maninona ny kotisy no mahazo miditra ty ampovoan-tanàna angatatsika ny valy le mitompona ndraiky hoe iza no manana an'izany eritreritra zany ataovy mitovy le mpitatitra ary ihany samy any amin'ny gare routière de zay fa raha ohatra ka ny kotisy afaka mivoaka ty de zay te hivoaka ty koa zany aloha hivoaka tsy mifananganana fotodrafitrasa ahafahana manao an'le station manty anaty tanàna atika tsy vitan'ireo mpitatitra ireo vitan'ireo tsara mihitsy zany misy capable manao an'izany reo fa hoe zay ny napetraka hoe io gare routière teo amin'ny gare ary izy nafindra teo amin'ny gare teo maditsofany izy nafindrana akany de niara nifindrana akany daholo ianao ndray nisarika an'le olo hivoaka any ve mba tsy mety kosa zany rehefa zay le fepetra de aloha anaraka an'izay daholo azasina mizana tsindrinila fa ataovy mitovy ny mpitatitra ao anatin'izay fiampitaterana zay rehefa manao zotra nasionaly izy a iriny gare routière de ao izy zany de mitovy amin'ny rehetrarehetra tsisy olana mihitsy raha ohatra ka mety tombodana azy reo tsy metimety am'le box efa misy a de anao box anankiray manatsara an'izay araky ny fepetra takiny zany rehetra ny kalitao am'izany ohatra de zay zavatra nara mbola misy box disponible de ameo tiany ny kotisy fa tsy hoe ande hifindra mihitsy de tia ohatra mba tsy rariny kosa zany raha ohatra ka apitahaina am'ireo ny fananana ho atsy olana aleo isy mihitsy fananana anatsarana ny kalitao le fitaterina tsy olana iny fa hoe aza manome tombodahany ny hafa kosa satria samy mpitatitra ireo zay zany a tsindriko a ao anatin'izao fandarareo efa ela mihitsy asaky resaka anjiova ohatrany tsy voaresaka foana le izy androany a resaka an'le lalamby dia adidiko le izy hoe mila miresaka an'izay a fitaterana antanety zay koa tsika mikasika an'ilay hoe ny fidirany kotisy a ampitoy any Ambatondrazaka Antananarivo zay ny mikasika an'iny ataoko ny raim-bava ny mikasika ny resaka fambolena de mbola ho itoizantsika misimisy kokoa angamba le resaka fambolena ao anatin'le izy
eto aloha zany de mila fanazavana mazava avy amin'ny ministerany fambolena aloha hoe mba anao fanambarana mazava tsara mihitsy hoe ohatrany ahoana ny fitantanana ny fampiasana ny tanimbary ao anosy boribory amin'ity taonty zay zany angatahana aminareo ministerany fambolena hoe iza daholo nahazo ny tolotra aiza sy avy le izy dia azavao tena mazava de ohatrany ahoana ny fandehan'ny zoran'zany tolotra zany a isan'ny firy ny faniana tao sy rehetra satria lasa sokirina be le information vao mivoaka fa nareo tsy miezaka manao le mangarara ao anatin'izy de mangataka an'izay aloha tsika amin'ny ministre ny fambolena hoe le resaka nosy boribory retoko fa mahita olona fa mandeha miasa makany tsika mitatitra zavatra sotran'izany a tika zay zany efa hoe mandeha le izy de le ministera tokony mamoaka mazava hoe reto sy retoreto ohatra zao ny fandehan'lay appel d'offre dia reto avy namaly a de reto nazo anazy zao ny masitsivana tam'izany aloha zay azava de efa miresaka an'io ihany tsika miresaka fambolena io mba mangataka re monsieur le ministre fanazavana eto zany aloha ataontsika angatany fa rehefa amin'ny assemblée hitaky aminao manko rehefa tonga amin'ny assemblée anao fa eto zany amin'ty alalan'ny tonjam-pety le mangataka aloha mangataka fanazavana mikasika ny fanatsarana ny famatsiana rano ny velaran-tany aty amin'ny faritra loatra zay tsy ampy betsaka mihitsy amintsika amin'ny teny zao ny famatsiana rano indrindra fa reo toerana avo tsika moa zao mbola hiandry ny vokatry reo foto-drafitrasa napetraka reo amin'ny mety fahampitehan'ny fambolena mijery n'le foto-drafitrasa etsy amin'ny kafe manko nandalo teo tam'y sabotsy manany ady tsoraikitra zany am'ireo tanimbary manodidina rehetrarehetra aloha fa aloha ny orana irotsaka manamarina zay teniteneniko zay satria na le olona mipetraka ry am'le toerana kany kolasy vato ary am'izao fotoan'izao dia mitondra fitaraina monsieur le député mba mitaraina zay fa le fikohan'ny kolasy an'le vato ao mampananay mihitsy rehefa tonga mifavaritra hoe ohatrany ahoana ny ary-fanina amin'io de ozy hoe sarotra amintsika koa ny teny an'le izy tsy mbola io le zavatra mitranga fa eto aloha zany de tompona ndraikitra ny kolasy raha sanatrika misy zavatra hafahafa mitranga vokatry fakanareo ny vato dia tompona ndraikitra nareo fa miandritsika mbola tsy mitranga le izy za mijery le inona ny ary-fanina hoentin'le orinasa kolasy am'le mety ho tanjaky ny rano entin'le fahavaratra amin'io fa miandritsika ho sarotra ny miteny alohan'ny fotoana de eto zany ny zavatra tiako tenena hoe eo am'le fitobaky ny rano sy ny fisian'ny foto-drafitrasa io jerevako tsara le aben'le tatatra sy ny sisa ny mety ho fiatraikana any am'le tanimbary manodidina mitovy am'izay manainga zipo miandritsika hoe ohatrany ahoana satria tsy afaka mitentsika zay mbola maina le tany fa rehefa tonga le fahavaratra iny am'izay ny milaza marina aminazy hoe zao ary ny efehan'le izy vokatry le fanamboarana le foto-drafitrasa ohatrany ahoana ny fiatraikany any am'le tontolo ny fambolena fa manamboatra foto-drafitrasa anankiray fa mifiatraikany any amin'ny fambolena rehefa aveo satria amina faritra misy sepamokarana re zavatra reny no napetraka ka sao de ny fitaterana mahazo fahafapo fa fambolena mizaka ntserany aina rehefa aveo de miandritsika zany hoe ohatrany ahoana ny fiatraikan'le orina sarotra ny teny melobe fa zay ny andrasako miandry le fahavaratra tonga zany zay vao mijery hoe izao ny zavatra nitranga vokatry tisy ty fa amin'ny famatsiana ny rano amin'ny akapobe zany ty mifaritra loatra monsieur le ministre dia mahafantatra tsara ianao hoe misy reny rano tokony ho taria afaka mamatsy an'ty faritra velara-tany maro atao loatra mangory ty zany atao loatra moa ndrindrandrindra zany aiza ho aizy tsika am'izay ezaka zay satria le izy ane mila finiavana avy any aminareo avy any amin'ny ministerany fambolena ilahtsika fanazavana zany zay hoe ahoana ny fanatsarana ny famatsiana rano tsy possible mihitsy ny anatsarantsika mivokatra amin'ny velara-tany azo volena atao loatra io amin'ny fitombo mimponina raha tsy mijery vahaolana anankiray tsika amin'ny fomba famatsiana rano an'ty lemaka ty efa lozany toetrandro somalaka efa tsy antsontsika zao de jereo tsara fa ny olona manomboka miditra any am'le tany fady any am'le faritra voaro zany eo am'setry fambolena ny antony le toerana avo zany efa lasa tsy tratrany rano de aleo miditra any am'le toerana nisy zetra le olona zany mamadika an'ino tanimbary nefa reny faritra voaro etsy andreba zao de fa misy faritra voaro
tsy voaritsika le izy somanina miditra le olona ny misehatra fambolena ohatran'izany any sabe miditra le olona ny misehatra fambolena ny antony le rano any tsy ma io baraingo mipetraka mihitsy io barage be atao sabe inona no entiny io raha tsisy rano amin'ny fotoana tsisy inny orana ahafahana mampiodina n'le fambolena fotodrafitrasangezabe atao miaraka amin'ny japoniny fa raha rano fahavaratra no tatazany tsisy dikan'izany mitovy amin'ny ranonorana latsaka avy any an-danitra ihany zany fa ny barage zany tokony afahantsika manitatra amin'ny fambolena na dia lasa izy fahavaratra mbola afaka mamboly tsika zany hoe tokony havita fambolena indroa farafakeliny ty faritra loatra tia raha nao fotodrafitrasangezabe ohatran'ireny tsika jerenao le fotodrafitrasa ataon'ny japonais tena ngezy ty ohatr'izao ty fa ozy aho hoe inona mivokatra hoentin'io amin'ny fambolena afaka mamboly indroa ve tsika sady hoe kanal amboarina fotsiny io andrana tambara dia mijanona atreo tsy leo nanaovana zavatra hafa barazy majinijinika tany amin'ireny faritra reny amin'ny PC 15 sy ny tariny reny PC 23 dia nafahantsika nanatsara n'le fambolena tany toy izay hoe nitobaka eo le izy vola be tsy toko tsy foroana nefa tsy afahantsika manova ny tontolo ny fambolena akory mba hivadiky indroa isa-taona ohatra aty amin'ity faritra ty sy ty lemaka manodidina nambatona zaka sia parafaravolo ty any zany le zavatra tiatsika jerena mahatonga anao mbola mangataka aloha eto fa tsy mitako a mangataka fanazavana aminareo mialohany ifanatrehantsika ao amin'ny ateny miram-pirenena hoe mba omeo fanazavana inona ny politika ny ministera ny fambolena amin'ny fanatsarana ny famatsiana rano ny lemaka rehetrarehetra mifanondrana ny lemaka atao amin'ny faritra loatra zany satria raha ny zava-misy amin'izao fotoan'izao tsy aharaka ny vavaminana ntsony ny vokatra hovokaritsika raha miato amin'io foantsika amin'ny fomba hoana nefa anao 7 taonina 20 taonina amin'ny hektara nefa famatsiana rano ny tanimbary tsy ara-potoana tsy possible ange zany e misy cycle enjehana eny eo monsieur le ministre hainao tsara zany hoe raha ohatra ka ambolitsika mahatonga ny vary tena vokatra normal dia eto izy mandeha ny zanabary eto tsika manetsa dia eto tsika no mandidy vary marespecte an'le calendrier tsara izy amin'izay fotoan'izay miaina tsara le vary fa raha iandry ranonorana latsaka sy miandry cyclone tsika vao mihinan-kanina dikan'izany fa tsy miara-maty eto rehefa aveo tsy miatsara mihitsy ny seha-pambolena ny vahaolana amin'izay dia hoe misy renirano tokony afahantsika mitarika rano ao inona kainy manakana an'ilay ministera tsy miorienté an'ilay programme anasany amin'izay hoe fanokafana famatsiana rano an'le lemaka fanondrana an'le lemaka amin'ny alalana renirano mihitsy dia manao fotodrafitrasa mifanandrify amin'izay fotoana zay tsika miaina ilay fambolena ara-potoana le fambolena le calendrier zany na inona toetry ny ranonorana dia mahajan'izay foana le tatsa hoe rehefa tonga ny volana oktobra sy novambra manao zanabary ny olona tonga ny volana desambra hatramin'ny volana janvier farafatara vita nketsan'ny olona miaina le vary mandrapa tonga ny volana avril mandidy vary ny olona zay ny tokony hofipetraky le izy fa iandry ranonorana zao tsika zao mbola maina ny tany aty iandry ranonorana latsaka zany ny faritra avo zay vao afaka manao zanabary raha tsara ianao dia lasa mividy zanabary ho an'izay afaka navita an'izany tary aloha any amin'izay tsara rano dia ny transport n'iny fotsiny efa mampitombo an'ilay fandaniana ho an'ilay seha-pambolena zany zavatra rehetra zany mampiena n'ilay koa an'ilay fambolena angely izy rehefa tsara le rano ny fahafahanao mamboly indroa dia mampiadana kokoa an'ilay fianakaviana raha ohatra ka mitombo ny isan'ny vavaminana fa ny velara-tany tsy mihetsika fianakaviana anankiray nanana 10 hektara raha tamin'ny 79 izy nanana 10 hektara aty amin'ny 2020 izy hoe mbola 10 hektara any ampelatany dia mieritreritra ianao ny fitombon'ireo olona ireo dia afaka amelona anazy le 10 hektara tsy possible zany voatery lasa mikaramany amin'ny toeran-kafa izy dia ohatran'hoe tsy zanaka ty faritra ty ohatran'hoe tsy zanaka tatsa satria manina tsy ampy an'le vavaminana ntsony le vokatra hoetin'ilay 10 hektara raha nisy dia nisy noho n'ilay famatsiana rano zay tsy zarizary 4 taonina amin'ny hektara zany hoe 40 taonina par an zany ny vokatra raisiny zay foana ve niainany eo nanomboka tany amin'ny 7 hatramin'izao 2020 tsy possible zany noho izany mila fanatsarana zany zavatra zany aiza le politika anareo mikasika an'izay monsieur le ministre bazavao anay aloha hoen'le vahoaka ny fangatana mikasika an'izany zay ny zavatra anankiroa tiako azahoana fanazavana avy eo amin'ny ministera ny fambolena amin'ny fanatsarana ny fanondrana ny lemaka fa tsy hoe manome volan'le olona entiny azo masomboly azo zezika sy ny tariny tsara zany fa ny fototra hitovizan'ny olona rehetra tompoko dia ny rano mahatsara ny vokatra zany nge fa nanaovako hoe
fanampy tamin'ny mpitantana teo aloha tamin'ny andro ny président Rajonar Mampianina ianareo miresaka hoe 7 taona na 20 taona lektara manao défi aminareo hoe aizany misy an'izany aty amin'ny tanimbary normal andao porofoy amina fa afaka atao zany amin'ny tanimbary be velarana fa raha amin'ny tanimbary kely zany ao dia mety azo atao satria mora fikojakojana azy fa raha amin'ny tanimbary be velarana mbola 10 taona maximum niatratrarana an'izany ary dia tsara rano ianao fa raha voaratsiratsy rano ianao dia efa miena io mety milatsaka aty amin'ny 2 taona sasany ny afarany raha mbola tsy manetsy ianao fa fafiny ataonao eo dia efa 2 taona zany any angely izy aty amin'le be velarana tsika no miresaka fa azy miresaka amin'le velarana tany kely ery anaovana fikojakojana manara-penitra ery raha ray makazato sy 2 makazato ny normal ny avitana 7 taona lektara fa raha amin'olona manao 10 hektara 10 hektara 20 hektara tsy possible zany ny antony be velarana ary tena mila rano normal le olona vo afaka manao an'izany sy zavatra zay le mahatonga ana amin'ny teny amintsika hoe aleo le zavatra hitambarany be sy ny maro ranga atao dia ny famatsiana rano masahana an'ilay filana mahenika an'ilay filana ilay velara-tany zay zany ny zava-dehibe zay fa tsy hoe metraka fotodrafitrasika fotodrafitrasa mezinezina fa tsy mamahany zany tsisy dikany le fotodrafitrasa rehefa tsy mamahany zany ny afarany idiran'ny olona foana ny zetra dia meritra dia le biby ao anatin'ilay zetra mitsoraka mandeha milefa any anatiny satria maniny mifadika tambary le ty amin'ny sisiny avy eo koa ny olona iady an'izy zetra iny ndray koa aveo dia ifampitory any amin'ny tribunal dia zany problème hoentin'le izy daholo fa raha ampy io rano voajan'ny olona daholo zany rehetrarehetra zany na ny zetra ary mety miverina mahazo ay mba ho isan'ny atao hoe fizahantany mahomby aty amin'ny faritra tsy anaka ny fijerenana io zetra io ny fijerena mibandro ao anatiny nenany eo andre mba misy guide amin'izany mihitsy misy mpikarakara resaka fizahantany aty fa marefo le izy ny antony le toerana misy an'le biby mihitsy no idiran'ny olona ambolena ao anatiny ao dia lasa na le velara-tany ary lasa kely sisa le faritra voaro amin'izany zavatra zany ary zany mbola izy tomana ny sainy tompona ndraikitra hoe aleo ajaina ny faritra voaro amin'ireny ataontsika hoe zetra zay isan'ny ampiroborobotsika ny fizahantany reny dia mety misy teny aminanareo hoe ka ny vava mihinana aloha voaresaka fizahantany delona kely dia izy hoe vai ary le lalany aza atao hoe faritra voary le izy fandao ary tonga ditsika hoe aloha vadika tambary ny eto katreto matao mazava tsara dia amin'izay fotoana zay tsy dia efa arovana ihany ny arovana dia zay efa navadika tanimbary dia sady mandeha fizahantany no misy fa tsy lazaina hoe ity faritra voary aveo misy miditra ao anatiny dia tsy ampiaritsika amin'ny lalàna sy ny fitsipika araky ny fipetra manan-kery sankely mampalahelo ao anatin'le izy petrako atreo aloha fandarana amin'ity androany ity makasitraka atsika rehetra naraka an'izany hatramin'ny farany ary mirary tontolo andro sambatra ho atsika rehetra samby ho tain'Andriamanitra veloma tompoko